Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny talata 6 janoary 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 7 janoary 2026 amin'ny 6 ora maraina. Aoka hitandrina hatrany ny eny an-dranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjona bombaomba hatrany amin'ny tanjona Ankotsy. Hanorina tandrifin-drahona indraindray. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Anjozabe ny ranomasina. Avon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankotsy hatramin'ny Mahanoro. Hanorina tandrifin-drahona. Mety harakotrika indraindray any amin'ny manakaiky an'i Mahanoro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa any avaratr'i Toamasina amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 10 kilaometatra isan'ora. Hiovaova izany any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Hahery rehefa any anaty oram-baratra. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2,5 metatra ao anaty orana. Manoratra ny Taolanaro. Hanorina tandrifin-drahona. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilaometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mahalana. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa manomboka ny tolakandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina 1,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho 10 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo ny rivotra manomboka ny takariva ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanorina tandrifin-drahona indraindray. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifin-drahona mety harakotroka. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilaometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Hahery indraindray. Haavon'ny onja, hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2,5 metatra rehefa any anaty orana. Hanalavatra any amin'ny tanjona Pombaomby. Hanorina tandrifin-drahona mety harahi-kotroka. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Hahery indraindray. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2,5 metatra any anaty oram-baratra.